Tapitra amin'ity androany ity ny fampianarana amin'ity taona ity izany. Lahady izany an. Amin'ny décembre indray mihaona isika fa tsisy fampianarana amin'izany fa mankafy feo an'i Anja sy Lalao nareo mihira manompo an'Andriamanitra sy feo an'i Antonia. Manao exclusivité meva amin'izay manao inona moa izany? Manao solo. Dia lalao koa ampiraintsika, ampihiraintsika mitokana izy. Mba ho hitantsika eo fa alefa mihira tsiraidray daholo ireo. Fa angaha za ihany oay eto. Dia amin'ny novembre indray tsika, décembre indray tsika mihaona zany. Fa tsisy fampianarana tsony an, sao dia gaga nareo an, sao dia gaga nareo an, tsy mahita fivoriana tsony nareo milady zany.